mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. faly marahaba antsika revaka malala tratra ity zoma fa 17 ny volana May ity. Ny mofinaina voalahatra antsika ry havako dia ny filazan-tsaramasina araka ny Luka toko faefatra andiny fa 7:40 ka hatramin'ny fa 8:20. Luka toko faefatra andiny fa 7:40 ka hatramin'ny fa 8:20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy niverina tamin'ny herin'ny fanahy. Nakany Galily dia niely tamin'ny tany rehetra manodidina ny lazany. Ary izy nampianatra teny amin'ny sinagogan'ny olona ka nankalazainy izy rehetra. Dia tonga tao Nazareta izay nahabe azy izy, ary araka ny fanaony dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata izy ka nitsangana mamaky teny. Dia natolotra azy ny boky Isaia mpaminany, ary noho namelatra ny boky izy dia nahita ny teny voasoratra hoe: fanahin'i Jehovah natao amiko, satria nanositra hitory-teny soamafaly amin'ny malahelo izy, naniraka hitory fandefasana amin'ny fatotra izy, sy fampaheratana amin'ny jamba, hanafaka izay nampahoriana, hitory ny taona ankasitrahan'i Jehovah. Ray masino manao masinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Rehefa amin'itentsika hoe fanahy dia mazava ho azy, ny teny malagasy moa mazava. Raha ohatra ka jerena dia ny raisan'ny maro amin'ny teny hoe fanahy dia avy amin'ny teny hoe miahy, mieritreritra zany. Ohatran'ny hoe miahy olona, mieritreritra olona, mikarakara olona, miahy. Izay ny fakan'ny teny hoe fanahy, avy amin'ny teny hoe miahy. Ireo mpivaofy ny teny malagasy. Noho izany dia rehefa miteny hoe fanahy dia fitaovana hoentina miahy. Teny malagasy rehefa miatomboka amin'ny teny hoe efa dia milaza fitaovana. Ny fiogo dia fitaovana hoentina miogo. Ny fangady dia fitaovana hoentina mangady. Ny famaky dia fitaovana hoentina mamaky. Dia noho izany ny fanahy dia fitaovana hoentina miahy. Ary rehefa miteny hoe miahy zany dia mieritreritra. Dia zay mahatonga ny hoe ny fanahy teo amin'ny malagasy dia toy ny fitaovana izay ifandraisan'ny olona manodidina azy. Fitaovana izay ao anatin'ny olona ka ifandraisany amin'ny mpiara-belona azy, eritreretany ny maha olona azy. Zay mahatonga ny andrenam-poromerina ny teny hoe ny fanahy ange ny olona, satria ny fanahy ny fifandraisana. Ito zavatra nefa rehefa ka somary roitina dia mifanohitra ihany, ataontsika hoe tsy miara-zotra amin'ny fomba fijerin'ny Baiboly, satria ny fanahy amintsika dia tsy fitaovana mihitsy. Raha mieritreretsika hoe ny fanahy masina dia fitaovana dia diso. Fanahy masina tsy fitaovana. Fanahy masina dia Andriamanitra. Fanahy masina zany tsy hoe fitaovana napetrak'Andriamanitra aty anatintsika, fa ny fanahy masina dia Andriamanitra mitoetra aty anatintsika. Ary satria Andriamanitra izy dia manana fahafahana mazava zany, manana safidy mazava. Tsy hoe fitaovana hoe logiciel napetrak'Andriamanitra aty anatintsika izy ka amin'ny lalan'ny logiciel napetrak'Andriamanitra aty anatintsika io no ahafahantsika manao ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy izay ny fanahy. Ny fanahy dia Andriamanitra mitoetra aty anatintsika, ary Andriamanitra izay mitarika antsika. Noho izany dia halavirana ny fieritreretana hoe fitaovana ny fanahy. Marina fa mitentsika manao hoe aidino ny fanahinao masina. Dia raha mitentsika hoe aidino ny fanahinao masina dia toy ny hoe fitaovana napetrak'Andriamanitra izy, fa tsy fitaovana mihitsy izy, fa Andriamanitra ny rain'Andriamanitra hitoetra amintsika. Dia eo amin'izay lafiny indrindra izay no hazavain'ny Luka eto mieritreritra manao hoe Jesosy dia niverina tamin'ny herin'ny fanahy. Ny teny hoe fanahy ao amin'ny teny Hebreo roi, amin'ny teny Grika pneuma, amin'ny teny Latina spiritus, dia milaza ohatrany hoe mazava ho azy karazana métaphore, karazana zavatra ataontsika eny. Zay zao dia efa tsy mety raha ataontsika hoe zavatra. Dia toy ny hery zany izay tsy azo tsapahi-tanana, tsy hita kanefa misy. Ny vokatry ny asany no
ahatsapanao fa misy izy jaona toko fahaterany diny favalo manazava an'io Jesoa ao amin'ny resaka tamin'ny Nikodemosy manao hoe ny olona zay nateraky ny fanahy dia toy ny rivotra iny hitanao ny asany fa izy tsy azonao tsapay tanana zany hoe am'izay fotoan'izay dia lay fanahy dia hery zay manova zavatra hery zay mitondra fiovana ary esorinao an-tsainany hoe ny hery de hoe hery totsika hoe mety ho fizika fotsiny tsy zay izy fa mety ho toe-tsaina mihitsy mety ho toe-po mihitsy mety ho fikasana no entin'ilay fanahy eto ary dia mazava tsara fa misy dimension manokana na lafin-javatra manokana ambaran'ny Luka momba ny antsoina hoe fanahy apetrana zany aloha manao hoe ny fanahy dia hery iny mazava araka ny dininy voalohany io Jesosy niverina tamin'ny hery ny fanahy masina zany dia hery mampihetsika hoy ny teny grika hoe dynamis hery mampihetsika zay olona manana ny fanahy masina dia olona manana tsy olona tomaty tsy olona dompotsiny tsy olona sanatria tsy manao ninina fa ny fanahy masina dia hery zay mahatonga ny olona anana finiavana io no mahatonga koa mampadiso hevitra ny maro satria ny verina fa ny fanahy masina de hery de manjary lasa ndray hoe ritina hoe tsy maintsy hery mampangovotro zany hery mampikikiky zany hery amin'ny lafiny hoe miatraiky am'ilay hoe vatana tsy de zay loatra raha miteny hoe hery fa mety mahatonga hery-tsaina izy mety mahatonga hery-panahy izy mety mahatonga hery ny safidy izy volonté rehefa ao anatinao ny fanahy masina de manjary manana volonté manjary lasa manana hery ny safidy ianao hanao lay zavatra tsara fa tsy voatery foana hoe amin'ny lafiny vatana no eritreretina ny asan'ny fanahy mahatonga za mantsy satria ny afrikanina ohatra ny afrikanina sitsika malagasy de mieritreritra foana hoe rehefa misy fanahy de manjary miteraka fietsehan'ny vatana ohatran'ireny sanatria tsika miaina tao anatin'ny tromba nandritra ny taona maro ny vavahana nentim-paharazana malagasy de indraindray rehefa mijery ny fanahy tsika de tahaka ireny no hijerentsika ny hoe ny olona tarihiny fanahy ny Afrika koa io any fa tsy hoe tsika ihany de manjary lay fihetsiketsehan'lay vatana lay lafiny hita maso am'lay vatana no heveritsika foana hoe fanahy hoe ny fanahy masina rehefa ao anatiny eo de manjary mampihetsika azy mampikikika azy mampiteteaka azy mety ho zay ihany amin'ny lafin'izay fa tsy de zay foana akory tsy zay mandrakariva fa ny fanahy masina de mety mahatonga herin-tsaina no zavatra tsara mety mahatonga herim-pitiavana hafoy mety mahatonga herim-poy ezaka ho ditany razana zany hoe lay fanahy dia lay fanahy masina rehefa mitoetra ao anatin'ny olona de manjary hery izay herin'Andriamanitra zay mahatonga antsika afaka miasa sy ampiasay lay fanan'Andriamanitra ohatra hoe tsy mazava io teny Luka io hoe ny fanahy dia hery mitondra ny olona na tsy hoe hery entin'ny olona fa diso koa ny hoe hery entin'ny olona tsy ny olona mitondra n'ilay hery fa ny fanahy no mitondra ny olona zany hoe tsy ny sitrapon'ny olona no ataon'ny fanahy fa ny sitrapon'ny fanahy no ataon'ny olona satria am'izao andro antsika izao de zao niverin'ny olona fa ny olona no mitondra ny fanahy ka de izy no mibaiko ny fanahy hoe miteneny ianao ho sitrano ry ho vaity lasa ny olona indray no mitondra ny fanahy masina zany lasa baikion'ny olona ny fanahy masina am'izay fotoan'izay dia mametraka ny fanahy ho toy ny fitaovana de tsy mety raha vo ianao no mitondra ny fanahy hoe ianao no mibaiko ny fanahy masina baikionao zany izy manao hoe tongava amy 1:20 de manaova fahagagany arenaniny ery tongava amy 10:00 de manaova an'izao fanahy io na tongava am'izao de ataovy mpanankarena ataon'ny olona na tahaka zany de am'izay fotoan'izay lasa fitaovana ny feritreretana n'ilay fanahy lasa zavatra enao indray no mibaiko ny fanahy lasa zay tianao indray no ataon'ilay fanahy masina de am'izay fotoan'izay tsy zay any fanahy tsy zay aloha fanahy masina fa ny fanahy masina izy no mitondra anao hanao ny sitrapon'Andriamanitra zay mahatonga ny Luka eto miteny hoe Jesosy niverina tamin'ny herin'ny fanahy ny herin'ny fanahy no mitondra ny Jesosy niverina ary dia izay toe-tsaina zay no tiony Luka ho tahaka antsika hoe io fanahy masina aloha dia hery izay mitondra antsika amin'ny fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra sy ny planin'Andriamanitra ary dia amin'ny andininy fa
fahavalo ambin'ny folo manomboka amin'ny fito ambin'ny folo moa dia misy ataontsika hoe lafin-javatra na dimension manokana resahan'ny filazanjaraky ny liketo reto zavatra roa na telo na efatra angambary no azo amtinana ny andininy vitsivitsy am'reto andiny tsotra masina nalain'ny lioka tao amin'ny Isaia toko farak'abe enimpolo andiny voalohany sy faharoa raha mamaky ny Isaia toko farak'abe enimpolo andiny voalohany sy faharoa dia tsy tena mitovy amin'ity lazain'ny lioka ity fa na izany raha dia mifanakaikany reto lafin-javatra reto no tsara marina amy tiany lioka ho takatritsika rehefa miteny hoe ny fanahy dia hery miasa ao anatitsika voalohany dia zao lafiny fanafahana famonjena hoy nareo miteny frantsay hoe rédemption fanafahana famonjena fanomezana ny olona finiavana vaovao ny fanahy masina dia tena ataontsika hoe manana a dimension sociale sy politika mihitsy aza zany hoe ny olona manana ny fanahy masina dia olona zay manjary mitsofoka ao anatin'ny fiarahamonina Andriamanitra mitoetra ao anatitsika atopontsika ary tsika kosa dia manjary olona engagé olona saky olona mijoro ary mitaky fahafahana raha mamaky tsara ny romanina toko fahavalotsika dia Paoly miresaka ny fanahy masina efa andriasantsika manao hoe raha misy andiny tsotra masina miresaka betsaka ny fanahy masina dia ny romanina toko fahavalo dia ny romanina toko fahavalo miteny manao hoe izay toerany fanahin'Andriamanitra ny toeran'ny fahafahana ary rehefa miteny hoe fahafahana eo dia ilay lafiny sosialy lafiny politika lafiny ekonomika raha mitentsika lafiny ekonomika dia tsy izay ekonomika iainantsika ankehitriny eo fa ohatra hoe ny fahantrana ny fanahy masina dia tsy manaiky ny olona ho andevoziny fahantrana ny fanahy masina dia tsy manaiky olona ho andevoziny ny hafa andevoziny tsy finoana izay toerany fanahin'Andriamanitra dia toerany fahafahana zava-dehibe zany ny antsoina hoe fahafahana rehefa fahafahana dia zao rehefa ny olona manana ny fanahy masina dia olona manana safidy mazava izy io no tena zava-dehibe mihitsy le hoe afaka ny antony namonjeny Jesosy atao amin'ny azy fijaliana dia ny mahatonga antsika hanana safidy mazava Jaona koa manazava an'io filazantsara manao hoe zay manota ho Jesosy dia andevony ota ary raha ny zanaka ny manafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo io le fahafahana hoe raha ohatra ka tsy mbola tao amin'ny tompo isika tao amin'ny Jesosy dia zay sitrapon'ny ota nataontsika hoy Paoly romanina toko fafito lasa ny sitrapon'ny ota nataontsika hoy Paoly fa rehefa no afahan'ny tompo teo amin'ny azy fijaliana isika dia tonga olona afaka eo dia zao tsy hoe teren'Andriamanitra anao ny sitrapony tsy zay fa nomen'Andriamanitra fahafahana mazava ho tia ny sitrapony zavatra samihafa zay raha ohatra ka tsy maty teo amin'ny azy fijaliana Jesosy dia ny sitrapon'ny ota no nataontsika tsy zay nefa ny tian'Andriamanitra raha rehefa maty teo amin'ny azy fijaliana Jesosy dia tsy hoe teren'Andriamanitra tsy maintsy anao ny sitrapony itsika tsia tarihin'Andriamanitra ho tia ny sitrapony isika zay le fahafahana hanana safidy mazava ho tia ny sitrapon'Andriamanitra hanana safidy mazava handakosany ratsy zay mahatonga amin'ny Paoly miteny manao hoe fahafahana averin'ny Paoly eo amin'ny Galatiana efa natsoina ho amin'ny fahafahana ianareo rahalahy ravako malala zay asehon'ny lioketo ary dia zao lay fahafahana naniraka hitory fandefasana amin'ny fatondrisy lafiny voalohany zay entin'ny fanahy masina atao anatintsika dia ny fahatserovana fa ny fanahy masina dia tsy fanahy mangeja tsy fanahy mahafinaritra any izy fa mbola nisy boky kely zay nosoratan'ny président FJKM taona vitsivitsy lasa zay lohatenin'ilay boky na karazana brochure kely zay hoe fatorana manafaka asana mbola hitanao eny amin'ny librairie io boky kely io na brochure kely io hoe fatorana manafaka ohatran'ny hoe manao kilalao teny lay brochure fa rehefa mamaky an'io boky kely io dia mazava tsara mihitsy fa ny maha kristianina dia tsy hoe tsy hoe voafatotra akory fa fatorana manafaka endrika hoe fatorana manafaka miraiki-po amin'Andriamanitra ianao mifamato-piainana amin'ny Jesosy anao kanefa ifamatora-piainana miaraka amin'ny Jesosy dia zao mahatonga fahafahana sy fahazavan-tsaina ary fifaliana ho anao azy
noho zany dia zava-dehibe no atsapana hoe ny fanahy masina dia tsy fanahy mamatotra, tsy fanahy mangeja. Ny fanahin'ny demonia no mamatotra, ny fanahin'ny demonia no mangeja ny olona, mahatonga ny olona tsy manana safidy, mahatonga ny olona ho andevo ny fahotana. Fa ny fanahin'Andriamanitra dia fanahy manafaka, fanahy atserovana hoe afaka misafidy ianao, afaka manao ny sitrapon'Andriamanitra ianao, tsy fanahin'ny famatorana. Azay mahatonga antsika manao hoe ny olona afaka ange no azonao antena iny, ny olona afaka ange tompona andraikitra, ny olona afaka ange ny matsangan-javatra. Matoa Andriamanitra nanafaka ny zanak'Israely avy any Egypta dia satria ilaina ny fahafahana. Fa ny faharoa izay aseho ny terezotra masina ity dia ny fanahy masina dia amin'ny lafiny hoe manamasina ny olona, sanctification. Amintsika protestanta mazava be ny teny fampianarana Lutera io. Amin'ny Lutera ny teny hoe sanctification ny fanamasinana dia sarobidy mihitsy. Zany hoe ao aorianan'ilay fanamarinana amin'ny finoana, manomboka amin'ny Romanina toko faharoa, toko fahatelo, marimarina kokoa manomboka atỳ amin'ny toko fahatelo, fahaefatra, fahatimy, fanamarinana amin'ny finoana, ao aorianan'ny fanamarinana amin'ny finoana dia mandeha kosa ny fanamasinana. Ary eo no mahasamy hafa azy. Ny fanamarinana dia asan'Andriamanitra madiodio. No amarinina amin'ny finoana isika, zay asan'i Jesosy zay. Fa ny fanamasinana kosa dia zao safiditsika. Raha ohatra itsika ka mizotra ho amin'ny fahamasinana dia mazava ho azy eo ny hoe miangona ianao, mianatra soatra masina ianao, ireny fandalianantsika soatra masina, mihaino toroteny ianao, mihiry ianao, manome voninahitra n'Andriamanitra ianao, mivavaka ianao, miaro-toro mivavaka ianao, mety mifaly alina koa ianao. Reny rehetreny dia endrika izay fizorana ho amin'ny fahamasinana. Amin'ny alalan'ny fahamasinana, ny fanamasinana no tenanao. Tsy fanamarinana amin'ny finoanako, tsy reny no hanamarinana anao. Tsy hoe za ange efa nifadianina, tsy hoe za ange nanao rakitra be dia be, za hoe niangona 7 andro anatin'ny 7 andro amin'ny herinandro. Reny fanamasinana reny. Fizoranao amin'ny fahamasinana, fa tsy fanamarinana akory. Fa ny fanamarinana amin'ny finoana dia hoe enao nandray an'i Jesosy tompo sy mpamonjy, ary rehefa nandray an'i Jesosy tompo sy mpamonjy ianao dia nampitoerin'ny tompo ao anatinao ny fanahiny, dia mihamasina ianao, zany hoe miaina ny sitrapon'Andriamanitra, manao ny sitrapon'Andriamanitra, tia ny sitrapon'Andriamanitra. Dia asehony eto manao hoe ny fanahiny Jehovah no ataoko manositra hitoroteny somafaly amin'ny malahelo izy. Eo lay fanamasinana, sanctification, hitory ny fahamasinan'Andriamanitra. Fa ny fahatelo zay lafiny zavatra na dimension zay asehony ety Luka toko fahaefatra ity koa dia izao zava-dehibe le hoe fiainana. Zava-dehibe lay hoe fiainana, hitory-taona kasitrahana, hanafaka amin'izay napahoriana. Ny fanahy masina rehefa ao anatintsika dia tsy hoe mitondra antsika ho amin'ny fahamasinana ihany, tsy hoe mitondra antsika amin'ny fahatserovana ny fahafahana hoe mampahatsiaro antsika fahavoavela heloka isika, fa ny fahatelo dia zao mitondra fiainan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy ato anatintsika. Manamarika ny taonjato iainantsika ity dia ny taonjato itsika teo hoe ny tsy fanajana ny aina, mofinaina omaly. Hoe ny taonjato iainantsika dia taonjaton'ny tsy faharahiana ny antsoina hoe aina. Ary fahafatesana no heverentsika ho fiainana. Amin'ny taonjato iainantsika izao dia kolotsaina ny fahafatesana. Marina efa taona vitsivitsy lasa, efa 20 taona mahery zay na 30 taona aza nitoriteny Papa John Paul faharoa manao hoe mihazakazaka mankany amin'ny kolotsaina ny fahafatesana nge zao taonjato iainantsika izao, ary tsy diso mihitsy zany. Fahitantsika fa ny tsy firaharahiana no antsoina hoe ny aina. Aleon'ny olona toe-karena toy izay aina. Hitantsika nitranga tamin'ny Covid taona vitsy. Ino ny tena ahafantarantsika manao hoe aikay aleon'ny olona toe-karena, aleon'ny olona vola toy izay aina. Iny raharahan'ny Covid iny ny tena nahafantarantsika manao hoe makay izao tontolo izao. Inona no mibaiko an'izao tontolo izao? Ny aina ve sa ny toe-karena? Ny aina ve sa ny vola? Lasa ny olombelona lasa fitaovan'ny toe-karena, fitaovan'ny vola. Fa tsy ny olombelona no mampiasa ny toe-karena, fa ny toe-karena no mampiasa ny olona. Hitantsika tamin'iny Covid iny, ary amin'izao andro antsika izao dia eo daholo zany hoe zao ny olona, fa
tsy anthropocentrique zany ny zavatra ianany tsy miivo amin'ny olombelona zany tsony ny fiaina zao fa miivo amin'ny vola miivo amin'ny mamona mamocentrique ngambona zay na azy io lazana azy zany hoe miivo amin'ny vola ny vola ny tombontsoa zany no mibaiko ary efa miteny hoe vola isika de mamony dia mamony zay dikan'izay fahafatesany fa nohitra am'izay nefa ny asan'ny fanamasina olo iketo ny fanamasina de mitondra fiainana jaona ny tena manazava ny mihitsy jaona toko 20 jaona toko 20 jaona toko 10 aza Jesoa avy ananana fiainana ry havako ny olona mana ny fanan'Andriamanitra de olona mahatsiaro hoe mahatsaro fiainana ina moa natao hoe fiainana natao hoe fiainana de zao fahatsiarovanao marina fa hoe bien-être fahatsiarovanao hoe faly sambatra ary aza mieritreritra hoe tsy sambatra ianao fa sambatra ianao be deaibe ny olona sambatra fa tsy mahatsiaro hoe sambatra satria takona ny devolo ny masony de aletiky ny devolo fina no angety sambatra de no anga sambatra dia mandeha mitotototo mitady fahasambarana risery ary rehefa tsy eo amin'ny tsony le fahasambarana no ny antony maro samy hafa zay izy vao mieritreritra hoe aika sambatra be atam'ireny ry havako sambatra ianao ia zanak'Andriamanitra ianao mana ny fanan'Andriamanitra dia matoky ny fahasambarana ny fiainana nomeny Jesoa mato amin'ny azo fijaliantsony foany Jesoa raha tsy resy lahatra ianao fa manome fiainana izy fa ny farany de zao zay tsy tena voaresaky liketo raha tsy mamaky ny lioka manontolo ianao dia ny fanahy masina dia nitaona antsika anome toerana antsoina hoe communauté na ny fiombonana raha sendra mamaky ny boky ny asa soratra lairangaha antsoina hoe Kalabarta ianao dia matetika miverimberina amin'ny asa soratra ny rehefa miresaka ny antsoina hoe fanahy masina izy de zao ny fanahy masina de mitahiry ny fiangonana ny fanahy masina de mitahiry ny fiombonana fiangonana tsy ilay fiangonana rafitra ihany iny aloha zava-dehibe hoe fiangonana rafitra fa ny fiangonana rafitra tsy zay ihany natsorony fiangonana ny asan'ny fanahy masina fa fiangonana communauté zany hoe fiangonana olona miara-miaina olona miompi-pananana olona mahatsiaro hoe fianakaviana ny fiangonana de zay ry havako mazava ny fanazava raha miresaka mombana antsony hoe fanahy masina na pneumatologie parta de azavainy mihitsy manao hoe ny fanahy masina ihany mahatonga ny fiangonana tsy ho rafitra fotsiny tsy ho rafitra ihany fa tena fiangonana marina tokoa iny le fiangonana marina tokoa zany hoe communauté misy fiainana sy fiarahamonina ao anatiny ao misy fifankatiavanao misy fifandeferanao misy fiombona-piainanao misy fifalianao misy fifaliana ifanaritava rehefa miangona satria ohatrany hoe raha mandresy zanaka mifankahita ohatrany hoe mahita mpiangona mahita pastera na pastera mahita mpiangona de faly manao ahoana pastera manao ahoana nareo fianakaviana manao ahoana misy fiainana ao anatiny misy fifankatiavana zay asan'ny fanahy masina olo-parta ao anatin'ny fiangonana manjary olona toy ny fianakaviam-be iray miara-marary miara-mifaly miarahana mitondra ny mafy iarahana mifampizara ny fifaliana rehavako malala raha tsy tsapanao zay dimension zay lafin'ny zavatra hoentin'ny fanahy masina izay de manjary heritreretinao toy ny fitaovana ihany ny fanahy masina ka ianao indray no mibaiko azy fa meteza ho baikony ny fanahy masina meteza hoentin'ny fanahy masina am'izao pentecoste zao de rehefa hoentin'ny fanahy masina ianao de farafakeliny ireo zavatra efatra ireo ho tsapanao olioka voalohany de zao hatsiaro ho lafaka ianao voavela eloka faharoa hatsiaro izotra ho amin'ny fahamasinana ianao ary fahatelo de zao hatsiaro manana fiainana sy fifaliana ianao ary ny fahaefatra de zao hatsiaro hanana namana sy raitam-po fianakaviana ianao amin'ny fiangonana vavaksika tompo am'zao zay noho ny amin'ny soratra masina zay nomenao anay tamin'ny alalany filazany tsara araka ny lioka manazava aminay mampianatra anay fa fiainana nentin'ny fanahinao fiainana ianao fanahy ary mitondra anay eo amin'ny fahamasinana mitondra anay amin'ny fahatsiarovana famelan-keloka dia mampahirezana tompoko n'izao akatoky ny pentekosta izao havao sy toetra ty anatinay mandrakariva ny fanahinao masina ary aza mahafoina masaraka anay ianao fa mitoera betsaka ty anatinay ary tehirizo ty amponay ny fitiavana anao Andriamanitra mihoatra noho ny zavatra rehetra jereo tompo ny tanindrazanay
jereo ny fianakaviana tsiralay avy, jereo ny ankonanay omeo ny herim-panasy ny herin'ny fanahinao masina andeha amin'ny fahamasinanao ary andeha araka ny sitraponao amin'izao herinandro madiva hifarana izao. Misaotra tompo noho ny soa izay nomenao anay, ny tsaronay sy ny tsy tsaronay kanefa ny ainanay sahady tamin'ity herinandro ity dia ataovy aty anatinay ny fomaimbederanao sy misaotra anao mandrakariva noho ny fahasoavana. Amin'anao Jesosy. Amen.